Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Manaraka ni radio madapoint.com stv.madapoint.com matrany nao lecteur ila foato Madagascar simbola vofaritra treto eto amin'ny fomba hoana ny natongavan'ny flote ho alora valomanana marika antanindrazana manambara ireo mpikambana teo alohan'ny kongresin'ny tetezamitana ny AMCT fa tsy tokony amin'izay intsony ipetrahan'ny ady hevitra ary tokony irosoana ny fanatanterahana ny fampihavanam-pirenena manana anjara lehibe amin'ny fanatanterahana izany ny fitondrana ankehitriny hoy ny filohan'ny AMCT Dr Didier Zabovokera anambara ny fijery ny raharaham-pirenena ankehitriny sy fanamafisany fa tsy azo aratsiana endrika akory ny fahatongavan'ny filoham-pirenena teo aloha satria personnalité clé anankiray tsy azo idivirana andriamatora valomanana marika amin'ny raharaham-pirenena eto Madagasikara sy ny firosoana amin'ny fampihavanana noho izany dia veriko fa tsy dia ampirisiana loatra ny andinika momba ny hoe tonga avy amin'inona roplanina sa inona tsy any mihitsy ny tokony olana satria olana efa voavahy iny satria efa eto izy fa ny tokony zavatra ho atao zao dia hoe ahoana ny fomba ahafahana miditra amin'izany hoe amin'ny fomba aingana di aingana an'izany hoe verite na fahamarinana nisy teto amin'ny firenena zany ahoana ny endrika anaovana an'izany inona ny metodôlôjia ho adoptena amin'izany dia av eo mba hahafahana rehefa fantatra daoly ny olana ny fahamarinana teto amin'ny firenena marina teto amin'ny firenena dia miroso isika amin'ny antsoina hoe fifamelan-keloka fa raha ohatra ka tsy fantatra ny marina momba n'izany rehetra zany a dia sarotra ny anaovana famelan-keloka izay ny fomba fijerinay AMCT ansemambre congresse tetezamita amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena ankehitriny mampirisika izay zany a ary manana ndraikitra goavana amin'izany ny filoham-pirenena ray aman-dreny izy ireo fantatray fa fantatra izy ireo ny tokony ho atao na izany anefa dia ilaina ny fifankahirezana mahatonga anay mitondra fampirisiana sy fanohanana an'izy ireo a hiditra amin'izay lalana zay tsy azo idivirana intsony amin'izao fotoana mahaeto toerana ny voankasiky ny fampihavana rehetra.